Manolotra ny arahaba sy ny firarian-tsoa antsika tsirairay any an-tokantrano any indray manaraka tsy tapaka ny zana-pandaharana Météo eto amin'ny televiziona malagasy amin'izao alina izao. Asainay am-panajana ihany koa ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro aloha dia amin'ity volana febroary ity dia kelikely izany ny herijika hisian'ny rivodoza. Aza adino anefa fampatsiahivana kely ho antsika any an-tokantrano any fa amin'ny fahatelopolon'ny volana aprily vao tapitra izay vanim-potoanan'ny rivodoza izay ka dia mila mitandrina sy mailo hatrany izany isika tsirairay any an-tokantrano any mba hiatrika an'izay ao anatin'izay fotoana izay. Raha ny mahakasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny andro kosa dia mbola ny fidinan'ny tsindrin'ny atmosfera hatrany aloha. Araka izany dia saika hisitraka orana hatrany manerana ny Nosy ankoatra ny any amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Maripana kosa etsy ankilan'izay dia somary midina kely fotsiny any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy izay mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina faha 22 ny volana febroary taona 2018 izay. Handripindripika ny andro any amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary any Toamasina any, raha somary andrahona kosa izany ho antsika any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo. Hisava miandalana eny ihany moa izay rehefa misandratrandratr'andro, fa ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny kosa dia saika ho maina tanteraka ny andro na hibaliaka mihitsy aza ingahy masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia ho maina aloha ny andro aty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara aty, izany hoe manomboka eo amin'ny faritr'i Ihorombe, Anosy, Androy ary any amin'ny manodidina ny Toliara sy Ampanihy iny, fa ny faritra sisa rehetra kosa dia saika hisitraka oram-baratra avokoa, raha somary ho betsabetsaka izay orana izay ho antsika amin'ny faritr'i Vakinakaratra sy Amoron'i Mania iny ary aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara aty. Raha ho an'ny maripana vao vinavina, raha ho amin'ny rahampitso maraina izao dia manodidina eo amin'ny 15 degre ka hatramin'ny 17 degre celsius eo ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, raha saika tafiakatra hatrany amin'ny 22 ka hatramin'ny 27 degre celsius kosa ny any amin'iny morontsirak'i Madagasikara iray manontolo iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hanevokevoka ary hamaky losola mihitsy aloha ny andro any amin'ny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny, izany hoe any amin'ny manodidina ny Morondava sy Morombe ary any Toliara any, satria manodidina eo amin'ny 34 ka hatramin'ny 35 degre celsius eo mihitsy ny maripana. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia saika eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 28 degre celsius eo. Morontsiraka atsinanana moa dia eo anelanelan'ny 30 degre ka hatramin'ny 32 degre celsius eo. Anolam-baratra ho an'i Maurice, raha anorana malefaka kosa izany ho an'i Milan. Somary maka endrika tandrifin-drahona kosa izay orana izay raha ho an'i Comores. Ho maloka ny andro any Nairobi any raha ifandimbiasan-drahona sy masoandro any Johannesburg sy La Réunion. Hibaliaka tanteraka kosa ingahy Bemasoandro ho an'i Paris, Seychelles ary Bangkok raha somary hangatsiaka ihany ny andro any Paris any satria miiba hatrany amin'ny iray mihitsy ny maripana. Raha ny masoandro aloha dia amin'ny 5 ora sy 49 minitra no hiposaka, raha ho amin'ny rahampitso, hilentika kosa izany amin'ny 6 ora hariva sy 17 minitra. Dia izay indray no azo natolotra tamin'ny teny ity tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!